Hitanareo ny information azoko vao teo io? Hoe Christine zany hoe elle est déchue de ses droits Heriniaina koa je sais plus quoi. Il est aussi hoe déchu de ses déchu pas de ses droits mais déchu du fait que bah, elle n'est plus présidente de l'Assemblée nationale. Mais c'est complètement illégal. C'est pas à la haute cour constitutionnelle de décider d'enlever quelqu'un qui a été ohatrany hoe zany hoe zany hoe le vote amin'ny Assemblée nationale e. Tsy olona mametraka ny présidente ny Assemblée nationale fa ny olona mivote an'ny présidente ny Assemblée nationale. De raha tsy hoe misy hoe olona midémissionne ny député, c'est obligatoire, enfin mais c'est de non, mais raha hoe midémissionne zany ny député, hoe misy député midémissionner, de zay ny hoe ngamany hoe afaka miverina mivote ny olona sy ny tariny. Fa et encore et encore, satria ny olona ny vote ho anazy ihany any afaka manala anazy eo amin'ny place-ny eo, fa tsy olona haute cour constitutionnelle manome manompory. Ça, c'est du non respect du droit, tsy fanajana lalàna, tsy fanajana ny constitution a nataon'le haute cour constitutionnelle io. Efa de efa nteneniko anareo, olona voavidim-bola poro a. Donc a tsisy droit mihitsy ny amin'ny haute cour constitutionnelle, na de mandefa inona na manina, tsy tsisy manana droit izy manala an'io, satria olona élu par le suffrage universel ne olona élu par le suffrage universel zany a, ny olona mivote anazy zany afaka manala anazy eo. Nefa hoe manao requête hoe anala an'le présidente ko anala an'le présidente amin'inona? Ils ont aucun droit d'enlever cette présidente là qui a été ndrareo koa mbola nanao suffrage koa na nametraka anazy teo. Ohatrany hoe manala maire zany, hitanareo, ny conseiller municipal rehetrarehetra zany anala maire, de raha tiana anala maire de midémissionne daholo no conseiller municipal, na hoe misy na hoe tsy mirespecte any. Ohatra zao hoe conseiller municipal 12, de ny démissionne zany 9, de tsy maintsy hoe miverina mivote, fa tsisy an'izay le izy, satria de toute façon c'est élection directe le izy a, c'est même pas élection ana, satria tonga de c'est le peuple qui a élu Christine zany. De normalement a c'est anticonstitutionnel. De inona ny hijanona mbola HCC manome manompory a, nefa zavatra tsy anticonstitutionnel ny ataony? Ce sont des gens qui doivent être garants de la loi, nefa tsisy garantie de loi mihitsy ny ataondry zareo. Azonareo ny tiako tenenina? Tsisy garantie any fait que il respecte la loi ny zareo a, raha ny tena manao zavatra contre la loi. Donc nasorony zareo zany Christine, de tadiaviny zareo koa asorona amy maha député anazy, hoe déchu pour ninona? C'est pas le fait que toi normalement zany hoe droit à l'opposition zany a, c'est le na moa tiako tenenina e, elle a droit d'être à l'opposition. Diso le andro ny te hametraka anazy teo eo, te nametraka anazy ho candidat eo a, rehefa tsy efa tsy nanaiky ny zay tiany atao a, c'est pas lui, il a aucune légitimité hoe anala anazy eo. Fa tsika rehetrarehetra ve te manaiky an'io? De aiza ny any candidat C10 a mba je veux dire anampy an'i Christine? Là c'est on voit, mais hitanareo zay le ahitana an'le hoe olona tsisy conviction pour mihitsy le candidat C10 teo am'le le se mode hanao manifestation sy ny tariny, efa voavidividim-bola pour daholo ny ankabeazany. Anteneniko hoe nefa nisy anankidimy iny efa fantatra hoe voavidim-bola tao a, fa indrareo zany efa nisy mianakavy mihitsiny zany ny tena voavidim-bola pour daholy. Tsy hitako a hoe nisy candidat C10 teo a, nisy any C10 hoe soutenir an'i Christine. Tsy hitanareo, ils ont vraiment tué dans l'œuf hein, ny zavatra rehetrarehetra mbola afaka natao ho atsika nataotsika am'le manifestation manome manompory a nataondrareo tamin'ny ina moa ty teneny, tam'ireny élection présidentielle reny, satria manifestation pour tsisy conviction pourri. Et c'est pour ça que rehefa ohatra zao hoe ny olona miteny a de tsy afaka manao ininona mihitsiny a satria bloquer-ny le C10 a satria ny anankidimy tamin'ireny a de efa mpiaraka amin-dry le Rajojopory. C'est pour ça. Désolé, il faut que je charge mon téléphone et tout. Et c'est un peu difficile de charger mon téléphone. Donc, j'en étais où? Voilà, c'est mieux là. De ny olona retraretra ve moa de mbola manaiky an'ireo HCC manne manompo rehefa voidim-bola pory eo moa de mbola manaiky ihany ve tsika ho rebireben'ireo? Jereo ny ny karaman'ny olona tsy voaloa, ny zavatra retraretra tout est en total ingérence, jereo ny situation ao Tamatave ao manne manne, maire Aria maire Aria Diego nagadrana, tsy nigadrana tao Antananarivo a. Ah tonga dia préciser-ko hoe nigajana tao Antananarivo fa tsy nigajana tany Diego. Satria raha tany Diego izy nitonatonana tany dia nihinan'i ry zareo tany. Dia tsika, jereo ny entrepreneur ah, depuis que le Andry ah, eo amin'ny pouvoir eo ny entrepreneur de la côte est ah, potehan-dry zareo daholo mihitsiny. Moi je connais beaucoup d'entrepreneurs de la côte est, potehan-dry zareo ah, misy an'izany hoe efa de génération en génération ry zareo satria gasy, de génération en génération niasa tao am- da niasa nanao exportation ana exportation ana vanille na ohatr'izany reny, de tonga de mi-bloquer an'le andry daholo de mipotehany daholo ny marché an'le olona. Oviana nareo vao mitsangana sy mifoha? Io zao Christine ny olona olona anakiray nahavita niaro ny zo an'ny vahoaka no andeha ho potehana indray. Tena moi je je suis mais je reste dubitatif des choses de tsika zany de manaiky fotsiny an ma mahita an'io situation ubuesque io c'est à dire que situation normalement na de na dia any amin'ny tany izay faramanitra indrindra raha tsy tokony hisy an'io situation io hoe président de de l'assemblée nationale no andeha ho asorin'le président de la république izy ary ny président de l'assemblée nationale raha mbola afaka mametaka motion de censure hanapotehana ny zay normalement c'est ça le normalement c'est ça la loi hein hoe ny président de l'assemblée nationale mbola afaka miteny mametraka motion de censure vu que ce sont des représentants du peuple Hanapotehana ny gouvernement raha ohatra hoe misy le gouvernement tsisy ilana azy de c'est l'assemblée ça doit emaner de l'assemblée mais à aucun moment olona tsy voafidy a no andeha afaka voafidy le ny ekipa ndry le Rajojo a no afaka andeha tsy tsy nifidy anazy mantsy a no afaka andeha hanala anazy eo kiraha tsy olona inona ko. De tsika rehetra rehetra zany de manaiky daholo de mbola hanina daholo, ny ahy ny zavatra mampiomehy anahy an, ny afrikana rehetra rehetra mifoha daholo, na ao Senegal ara na Macky Sall niseho henjana be iny ara nihinana amaniny an, fa ny ny voala teo amin'ny pouvoir teo an, parti an'ny patriote an, ny tia tanindrazana no tonga eo amin'ny pouvoir amin'izao. Any amin'ny any Burkina Faso c'est la même chose, tafiakatra eo am pouvoir ny olona tia tanindrazana sy te hanavotra ny tanindrazana. Ny ao amintsika irery ihany no mbola manome miaraka amin'ilay Andry Rajoelina mpinono a, reo oligarque reo a, jereo ny telecom zao niakatra ny vary ny vidim-bary a izy niditra teo a 600 600 ariary ny vidin'ny kilao ny kapoakam-bary, zao efa efa mahatratra mille ariary ny vidin'ny kapoakam-bary. Nanao nanao inona moa ny resaka nanao nanao manao accord resaka prix koa momba ny télécommunication koa ny ndry le Telma sy ndry le Bouygues ah ndry le Bouygues c'est Telma ndry le Telma sy ny Orange à ce qui paraît Airtel koa zao efa manaraka an'le izy koa miaraka amin'ny complicité an'le Andry Rajoelina satria le Andry Rajoelina efa mahazo 20 pour cent efa efa nitenenen'i Kala Romy tao anatin'ny inona moa no tiako tenenina tao anatin'ny tao anatin'ny procès an'izany hoe izy a de i Kala Romy mahazo 5 pour cent de le Andry Rajoelina zany mahazo 20 pour cent fa inona inona de iza oviana tena iza vao mifoha Za ko manontany tena hoe oviana tsika vao mifoha de oviana tsika vao mahasahy mitsangana. Fa ny fantatra antsika fotsiny hoe ireo candidat C10 ireo tena maharitra tanindrazana pory koa fa tsy hita pory hoe aiza daholo izy mianakavy fa nangina tey daholo. C'est tout ça en fait. De zay olona samy miteny rehetra rehetra de atao mihinan'ny tainy daholo. En même temps je j'ai trop mangé du coup euh, kobonareo hoe inona manao ny ceinture-ko za. Du coup zay e. Avoay tao aza mikitikitika an'i Christine. Fa oa sao dia sao dia ka hisy misy inona moa no tiako tenenina? Hitanareo moi je vais rien dire parce que ça va me ça va juste m'énerver tout ça là. Fa zay e! Efa ny zavatra hitantsika zao an, seho ny arrêté an'ny maire an'i Diego ny tao Antananarivo a, dia nisy riposte atao hoe iny fa may ny caserne ny militaire satria force de répression nampiasain'i Andry Rajoelina. Force de répression zany a, ny gendarme a efa contre ny vahoaka, ny militaire efa contre ny vahoaka, ny polisy efa contre ny vahoaka. Efa tsisy olona miaro anareo tsony, jereo ny fahafatesan'ny olona be dia be na olona malaza na olona tsy malaza dia efa be dia be matimaty fotsiny ao Madagascar, c'est impuni et en plus ça reste impuni an! Dia oviana tsika vao hitsangana hisahy taky ny zo antsika? Satria na ny karaman'ny fonctionnaire ara tsy mendry tazi, na ny karaman'ny mpampianatra izany, na ny karaman'ny olona na mpamafa lalana izany, na ny karaman'ny mpiasam-panjakana izany tsy mendry zareo. Ny vidin'ny telefonia manao manao inona moa no tiako tenenina, manao accord manao accord secret entre an-dry zareo ndry zareo a, hi-fixena ny prix a, atao maninemaniny ny vahoaka, ho potehana mihitsiny a ny accès Facebook satria ny eritreretin-dry zareo hoe hanabatoana ny olona koa le Facebook fa ny zavatra tsy ny c'est ce que je vous ai dit an, tsy calcul an-dry zareo mihitsiny hoe misy olona ohatrinà andeha hanazava ny vahoaka hoe inona ny tena problème, maninona antsika mahatonga mahantra dia efa manomboka manana an'ilay esprit, manana esprit de révolte ny jeunesse. Hitako amin'ny ilay vonikala Ilona, hitanareo satria ny jeunesse no manaraka ny anana iny, fa ao anatiny ao an, sipa kely tanora kely sady bandy kely tanora kely mpianatry ny Ankatso daholo no miteny hoe Avereno ny volanay, ataovy ny, asaivo mandeha ny, asaivo mandeha ny, inona moa no tiako tenenina, asaivo ma, alefaso ny jirama, ameo, avereno ny ranonay, avereno izao rehetra rehetra izao, sa ve zany efa manana esprit de rebellion ny jeunesse, mila, mila, mila mitsangana fotsiny, fa aiza le olona afaka hitarika? Kay moa ny cedis kindina alika pory daholo mpamarotra tanindrazana pory miaraka amindry zareo ao pory daholo zay ny problème ny olona nieritreretina hoe hanana conviction tsy hisy conviction haa de ina koa moa de za le lazalazana hoe ay le Cynthia fa maninona le Cynthia no no mise lazan'ny olona fa intelligente fa maninona le Cynthia no tsy mba alefa amin'ny télé satria za anontany an'ireo journaliste reo hoe fa maninona tenisany a no mahavita mampidina pataloha be ohatr'izao tout simplement Zay mahatonga anah tsy invité amin'ireny émission télé ireny fa il faut que ce soit politiquement correct zany a amin'ny émission télé any satria na voavidim-bola pory daholo c'est même pas du politiquement correct fa voavidim-bola pory daholo sady zay a maloto pory daholo ny olona interviewena zany manome mano pory daholo c'est ça. Jereo fotsiny le kiotinava mipory iny, olona maninemanina ohatr'ireny a, manova manodina veste nano niaraka tamin'ilay iza moa le faly moa izy i faly sa iza moa ny anaran'iny tamin'ny voalohany de rehefa tena nanaraka an'le site iny, olona tsy manana hazon-damosina pory iny andeha atao interview olona kely atidoha ohatran'ny tsy hoe cerveau de poule no andeha anaovana interview de niseho mahay be sy miseho henjana be. Nefa ny analyse-ko politika daholo ny henoina pour eto a, de ava alefa ary am alefa any aminy any, mbola ny analyse-ko politika mbola kitihan'ny kindin-dreniny a, nefa miseho manenjikenjika pory, na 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 de reo miseho mahay politisianina pory retraretra reo ara mbola ny analyse-ko politika mbola alainy. Fa maninona? Parce que je suis une fille de za be teny ratsy, mais au moins moi, je connais mon sujet. Zay ny différence. Te izy mbola mitsetra pour ny analyse quoi. De zay ao mody miteny hoe za koa, ce sont des sophistes, satria tsy mahay tsy maninina fa tondrombelona pory. Za aloha mbola tsy nahita hoe anankiray hoe tena hoe hay iny fa tena lalina be le fomba fijerena sana, fa misy ana foana. C'est de du ina reny, c'est du sophisme quoi. Donc voilà pourquoi sady zay a olona tsy nitaiza ny zanany zany. Il faut toujours regarder hoe karazan'olona hoana le olona hitondranao io a, olona mahavita mitondra zay sana, olona maniny maniny, olona tsy nitaiza ny zanany. Le koto be koa nefa manao comparaison miaraka am'le Big MJ. Tena tsy nitaiza ny zanaky tena, tena tsy nampianatra ny zanaky tena, tena tsy nanome cours ny zanaky tena, tsy no tena mahatonga zanaky tena hoe ingénieur, fa teny reny no nahatonga ny zanaky tena hoe ingénieur. Le koto manne manompory. Moi, je reviens au truc et tout. Donc ça, c'est règlement de compte. De je reviens amin'ny resaka Christine. De zay le olona manne manompory a ohatry reny mbola, je vais dire hoe reny a no mbola mena crédibilité. Zay mahatonga ny combat ny génération future tsy afaka miakatra mihitsiny, satria olona manne manne mena crédibilité. Rehefa olona mahasahy mitsangana amizay, tsisy eo pour daholo ny zareo. Ohatrany hoe Christine zao a mahasahy mitsangana, mahasahy hoe zahako hitsangana, za hanao zavatra, de ny olo de ny le miseho behivava sy ny tany reny tsisy hita daholo fa nanjavona pour daholo. Samy eo Madagasikara lehilahy firy, lehilahy 10, lehilahy 10 miseho hoanina be sady nahazo vola be, un minimum 100 000 euros, un minimum 100 000 euros ny nanaovana campagne, 100 millions d'euros no anaovany zany, un minimum 100 millions d'euros tsirairay aby hoe tokony anaovany reny campagne. Fa maninona no tsy misy mahasahy mitsangana? Ny moyen misy, maninona tsisy mahasahy mitsangana pory? Sa tena hoe voavidim-bola pory daholo mihitsy ny tenisany? Efa fatina lehilahy efa manne mano pory daholo zany. De rehefa mba misy ny vehivavy mahasahy mitsangana, de aelonana pory a, de ezarany zareo aha hoe io fa alao potehan'ny olona ao. Fa tena fomba nalika sa fomba natay mihitsy ny fomba tenisany asy tsisy za mbola tsy nahita olona hoe manome soutien a nisan'ny rosy ny teny kely, fa iny koa mampiditra sy mamoaka koa iny. Donc à un moment donné, il faut quand on est vraiment patriote et surtout hoe raha ohatra hoe ohatra hoe descendant hoe, comment dit-on ça, raha ohatra hoe tena hoe Ratsiraka hoe tamy des années 70 a ou qu'années 90, je pense que tam'izany izy mbola nanana conviction an, mbola nanana conviction Ratsiraka. Raha mbola hoe de cette génération là hoe manana an'izay conviction zay, de ok. Fa moi, je vois que voavidim-bola pour daholo et c'est fort dommage d'être comme ça. Tena mampalahelo be. Nefa io a raha fa za raha fa nisy ramatoa mahavita mitsangana ho an'ny vahoaka, ny zavatra hitako a tsisy nihetsika daholo. Ny combat tenisany koa, ohatra zao hoe ny mpampafalalana zao a mila fa mila ny karamany, mitaky ny karamany a, ny olona ry any université ry a tsy mahazo ny bourse-ny a, de mitsitokatokana le combat. Asanareo tsy miaraka hoe miaraka daholo ny olona rehetrarehetra hoe ny karamanay tsy voalohany ana rehetra, ny jironay tsy mena matapahana zao rehetrarehetra ao. Y a pas de grève générale. Azonareo ny tiako tenenina, atao mitokatokana de esesona le olona le olona le mpandroaka fako, satria ny asandrareo zany mpandroaka fako, de tsy mifangaro am'ireny zany. Fa tenisany raha mbola andevo vazaha. Non mais non, mais non, tsy aleo hoe misoutenevana daholo. Tsy nahita élu anankiray hoe andeha hiaraka am'le mpandroaka fako, tsy nahita élu anankiray hoe hiaraka am'le mpandroaka fako. La séance roa reo koa aloha tena tsy lelaka koa, tena kindina alika pory aky ranina. De zay zay no anina zany ny zavatra hitako a, mbola tsisy an'le conviction tena hitako hoe na aty andafy ara zany, hitanareo le mody le hoe zay ato firenena lelenina rehefa tena niteneko hoe inona problème, de nangina antitra be pour efa 80 ans zany no mody natao modèle. Moi, j'étais parti hein, na ny andeha, hitanareo, tadidinareo tsara mihitsy na le nanao da nanao live tery amin'ny ambassade tery, efa 80 ans pour mbola tsy mahasamy teny hoe reto vazaha pour reto le nampinany amaniny atsika, tsy mahasamy teny an'izany, nefa efa 80 ans pour, efa mihozongozona, efa un pied dans la tombe. Zany ny zavatra hitako, zany mahatonga ny aditsika tsy mbola tafavoaka, satria mbola tsisy an'le conviction fitiavana tanindrazana total. De ombanao ohatra reny vao nanao ny discours ka de nietaketaka daholo izy. Hitanareo le étudiant le miseho hoe zay tia ny tanindrazana sady tia tanindrazana maniny manompory, fa tsisy nijanona tao aorianako tao. Satria naninona? Satria zany no tena marina hoe zao ne ny tena fandehan'izy ty e. Tsika misaotra anareo, za miteny marina, fa mbola hitanareo le na de fiten'le antitra be poriny ara mody miolakolaka hoe le voleur na nanina lelenina vazaha pory mahatonga tena tany tena maniny maniny, c'est tout. Ny entouré-n'ireo reo fatikaranareo a, nationalité vazaha pory daholo reo, oligarque pory mihinana sy mitsetra ny arenatsika reo a. Mbola mitony colonialisme, c'est du néocolonialisme qui est à Madagascar. Il faut arrêter ça. Quand s'ils savent pas travailler en partenariat avec nous, on travaillera avec quelqu'un d'autre ou bien on va rester et on va faire du protectionnisme. Mais l'important, c'est de mettre Madagascar, les vahoaka malagasy, en premier lieu. C'est primordial que les vahoaka malagasy soient en haut de l'échelle, pas en bas de l'échelle. Tesinareo, tanitsika ihany any sinoany manjaka amin'ny tany sinoany, vazaha manjaka any amin'ny tany vazaha, fa tsika malagasy a, karana sinoa, ny étranger no manjaka ao amin'ny tanitsika. C'est pas normal. Fa mbola tsy hitako zany esprit patriote zany. J'ai pas vu ça en Madagascar. J'ai pas, j'ai vu, j'ai pas vu cet esprit hoe fitiavana tanindrazana zany. Tsy hitako pour zany. De rehefa mody aina za tia tanindrazana be, mody an'le hoe malagasy sy ny tsy malagasy lelenina. Tsy any mihitsy nga tena tia ny tanindrazana tena de ny io Andriamanitra ny vazaha io tsy nionjeha tena voalohany indrindra. Ça, tout ça là, ça commence à m'énerver. De tsika vehivavy, ny zavatra fantako fotsiny hoe tsika vehivavy a no hanova zavatra ngeza be ao Madagasikara ao. Reo fatina lehilahy reo nisy te nisy 11 izy teo, tsy nahavita ininona. Ny lalao katalina pory fotsiny de nitaky volon-dataka. Zay fotsiny nataony. Reo miseho lehilahy miseho enjana be reo a, tsy hahavita ininona ho an'ny tanitsika zany reo. Fa mena efa mena ny lehilahy impiry moa, taona taona firy moa io pouvoir io hatramin'izao mbola tsisy ininona vita poriny. Tsika nefa mahavita miracle vao miteraka tout simplement. Non mais c'est abusé ka za koa tena miantso a, raha zahako manokana alohany de efa zavatra hafa nefa nataoko efa napoakako, fa tsy za miantso amin'ny vehivavy rehetrarehetra mihitsiny a hi-soutenir an'i Christine, satria iny ramatoa iny rery a no niady tamin'ny zo antsika zao hatramin'izao. Iny ramatoa iny rery a no niady ho an'ny zo antsika vehivavy malagasy, ho an'ny zo antsika lehilahy malagasy, ho antsika malagasy. Izy rery no figure emblématique tao Madagascar hoe opposition. Tsy le Ravalo, le Ravalo efa antitra be pory, sady zay mbola mifamatotra pory amin'le Andry Rajoelina, satria mbola manan-janaka, zanak'le Andry Rajoelina mbola zanaka ny zanany vavy anankiray ka aoka alony. Resaka tantaram-pianakaviana ny an-dry zareo a, fa ny antsika tokony hoe tantaram-pirenena amin'izay no tokony ho jerena fa tsy tantaram-pilelena. J'espère avoir été clair. Donc mandainga zao miteny ity tanindrazana zay e, na ny fanjakana aza mandainga jiaby fitondrana. Tena marina zany fa mila conviction io, mila conviction ny olona indrindra rehefa mahita olona hoe tia tanindrazana zany a, mahasahy miteny hoe inona ny problème. Za koa raha mahasahy miteny, j'étais, attends, j'étais élu à la mairie de Rueil, hein? Tsy mbola mahavitako miteny an'izany amin'ny général hoe nareo raha tsy mahay mi-travailler en partenariat fa mbola manao an'io voanina paternaliste amin'ny Afrique io ah, de ça vous allez l'Afrique va vous échapper hoa. Za sady mihinan-kanina miaraka amindry le ndry ny akamandry le aninareo. Tsy mahataitra anah mihitsy no miteny an'izany. Et moi je, je préviens. De jereo tsara. Là là là, c'est ce qui est en train de se faire. Ny zavatra hitako fotsiny hoe na ianao tia tanindrazana na ianao tsy tia tanindrazana. Fa rehefa tena tia ianao dia mahasahy miteny io vavanao io, mahasahy miteny, mahasahy mitsangana, mahasahy manao zavatra ho an'ny tanindrazanao ianao. Dia anisan'izany an Christine Razanamahasoa. Tsy tokony nasorina teo amin'ny maha présidente de l'Assemblée nationale izy satria hoe romotromotra zany hoe kongona kely député manne manne. De toutes les façons il y aura des, il y aura des élections de députés de jerena hoe mbola ho haresy ve izy sa tsia mais c'est pas le moment de détrôner quelqu'un. Ça c'est je vais rien dire fa ny tantara no hanondro. Hoe ireo zavatra ataon'le Andry ireo aho dia efa mamp mamp efa efa mamofomofona any amin'ny foko any, efa manofomofona any amin'ny su- any amin'ny côte any. Efa leoleo an'ireo merina ireo mitondra. Efa mamofomofona ny any an, dia alao hamofona be ho poaka any an, satria c'est ça, c'est ça qui va se passer. Et c'est zay ny tiako tenenina koa hoe zay ny zavatra tadiavin'le Andry. Mikorontana Madagascar a, fa mikorontana amin'ny adim-poko fa tsy hikorontana amin'ny adin'ny indépendance amin'i Madagascar. Kominareo no tiako tenenina. Amin'izay izy afaka mangalatra amin'ny bois de rose sy ny bois rehetra rehetra afaka angalarina ao a, mia- miafina ao amin'ny herim-pamoretana izy satria izany mieritreritra ny tenany hoe manam-bola be. Fa tany Darfour ne ohatrohatr'izay koa ny tantara e, fa na ny Nemanampour ihany nitondra tao e. Ny herim-pamoretana no nasaina nitondra sy nampijaly sy namono sy nanolan-jaza sy nanapotika ny tany rehetrarehetra nangalatra ny harena rehetrarehetra. Dia ny herim-pamoretana iny ihany no nivadika taminy tao dia namono pory anazy tao. Tout ça pour vous dire hoe mitantara foana manondro hoe iza no nanao ny tsara sy iza no nanao ny ratsy an. Et là, nous sommes dans l'ère du verseau, tout ça, tout va se renverser. Dia anjarantsika no misafidy hoe aiza ny camp antsika satria na le Macky Sall niseho natanjaka be tary à Sénégal ary no nemaniny e. Azonareo tiako tenenina. Na ny aiza io na ny nemaniny daholo. Dia anjarantsika no misafidy ny camp antsika. Ny camp ny any amin'ny camp ny olona niady ve ho an'ny tanindrazana ve sa ho any amin'ny camp ny olona namaritra tanindrazana. Nous sommes à un point de l'histoire. Nous sommes en train de vivre des moments historiques mondial. Nefa antsika ahoana aiza ny positionnement antsika malagasy. À vous de voir. Fa antsika vehivavy a dia mbola miantso antsika vehivavy hoe hiady ho an'ny tanindrazantsika dia hi soutenir an'i Christine dia mangataka aminareo aho hanova ny profil de poste nareo amin'ny sary photo an'i Christine hitanareo ilay zavatra napetrako teo amin'ny eo amin'ny mur-ko io ataovy amin'ny profil de poste nareo daholo zay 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 pour anazy rehetra rehetra amin'izay ahitan'ny au niveau international antsika tsy miteny hoe hitan'ny vazaha frantsay fa hita mihitsy ny au niveau international hitan'ny olona qui de droit hoe tsy hoe miady ho an'ny tanindrazana antsika nous aussi on cherche notre indépendance totale amin'izay et on récupérera les îles éparses raha tsy miverina amintsika îles éparses io on va jamais s'en sortir satria on est entouré de la France encore c'est pour ça qu'on n'arrive pas à s'en sortir jusqu'à maintenant de anjarantsika no miala amin'io bon voilà euh, Tahin'Andriamanitra, tahin'ny tahin'ny Zanahary, tahin'ny razana, tahin'ny fanahy helo, tahin'ny fanahin'ny tany, tahin'ny fanahin'ny rano, tahin'ny fanahin'ny volana, tahin'ny fanahin'ny kintana, tahin'ny fanahin'ny masoandro, tahin'ny fanahin'ny afo, mahaiza mijery, mahaiza mi-analyse, tahin'ny fanahin'ny cette planète, que ce soit bien en accord et tout, dia tahin'ny fanahinareo fa nareo no Manjaka ny taninareo, nareo no andriamanitra ny tenanareo, nareo manjaka amin'ny Madagascar fa tsy ny olona mihitsy ny andeha hanjakanjaka amin'ny taninareo. Manontany anao za Cynthia araka ny fijerenao ny fitondrana amin'ny tanàna Madagascar tsika ty mbola ho handroso ve? Teneniko zavatra ndry. Aza mieritreritra mihitsy ny tsika hoe tsy handroso zany. On sait où trouver l'argent. On sait comment le débusquer l'argent, débusquer l'argent. On sait comment imposer les choses et on sait comment gérer. Raha olona manana bon gestionnaire, on sait comment communiquer. Raha olona manana bon gestionnaire, olona manana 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 bonne communication, normalement c'est tout à fait possible hoe tafiakatra Madagascar. Zavatra tsy ananan'le Andry ny gestion. Zavatra tsy nananan'ny Hery Rajaonarimampianina communication. Fa moi je sais, j'ai tout ça, la gestion et la com. De anjarantsika no mijery hoe ahoana ny anaovantsika anazy. Fa vitantsika vehivavy io. Je redis, vitantsika vehivavy io. Et nous on a quelque chose encore plus, on a la solidarité. Haintsika ny dikan'izany hoe solidarité zany. Zavatra tsy hain'ireo zany, fitiavan-tena ny hain'ireo, fa tsy mahay an'izany hoe solidaire zany ireo. Ary ireo tsy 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 ny tenan'ireo foana ny andeha avotan'ireo. Raha ohatra misy olona mitondra manatona basy hoe io fa ao tifirana dia ny tenany aloha no avotany. Fa tsika vehivavy an, zanatsika aloha ny avotantsika. Tsika mahavita mamoy ny aintsika ho an-janatsika. De olona mitondra andre mitondra ny pouvoir zany an, considérer ny zanany, considérer ny olona rehetrarehetra ho zanaka. De maka bala alohan'ny zanaka. Nefa jereo tsara, ndry le Andry reo an, ny harenany nataony ahorono be dia be. Ny zanany nalefany aloha be fa ny zanakan'ny malagasy rehetra rehetra tsy alefany nefa raha ohatra izy an manao lohana reny de ny zanaka malagasy rehetra rehetra considéré comme zanaka reo an no tokony mandeha aloha de enao no tokony ho miafy. Azonareo ny tiako tenenina? Tsy hain'ny pory zany. Olona tsy mahay an'izany an tsy tafakatra ny tanindrazana mihitsy. Voilà, il n'y a pas de différence entre zanak'izy io na zanak'izy io. Rehefa ianao no eo ambony tany, eo ambonin'ny pouvoir eo, ny vahoaka malagasy rehetrarehetra dia zanakao daholo. Ça ils ne savent pas non plus, mais nous on sait. Zany zavatra tsy fantatra fa antsika mahafantatra an'izany. Tsika vehivavy no mahavita an'io ah. Je répète et je réitère, tsika vehivavy manao avec, ah, avec notre énergie féminin mihitsiny. Fa tsy mila an'izay anona any. Et vous allez, ceux qui sont dans la spiritualité comprendront. Fa zay zany e. Donc OTEP tsika rehetrarehetra, Christine, on lâche pas. Ny haute cour constitutionnelle n'a aucun droit de la dégager de là. Tsisy droit pour mihitsiny. Tsy hoe ils avaient même pas le droit même de nametraka an'le Andry Rajoelina teo. Ny zavatra hitantsika koa hoe efa tamin'ny première élection le premier inona moa no tiako tenenina izy le voaloha ana président voalohany indrindra no efa nampiasa an'le passeport vazaha. Ny zandriny nefa nahita an'iny dia ny akama koa mbola namerina tsika misy zavatra iny je sais que hitan'ny zandriko vavy hoe ouais purée il a utilisé un passeport français. Azonareo tiako tenenina? Donc kobonareo hoe tsy menatra mihitsy izy manondro anazy hoe frantsay ko manina izy mbola eo ambony pouvoir nefa efa frantsay. Zay hoa bisous be nareo an. Tsy manana nationalité gasy satria nahazo nationalité après 18 ans même dans les années à la trentaine il a eu sa nationalité. Donc normalement c'est une personne qui n'a pas le droit d'être au pouvoir. Taiza nareo mbola nahita vazaha mahita gasy nitondra ny la France. Fa tsy ny antsika aloha dia misy vazaha mitondra ny tanintsika. Zay ny zavatra hitantsika. Zay hoa bisous be nareo a. Tahin'Andriamanitra tahin'ny razana hoa. Tahin'ny Zanahary. Tahin'ny Fanahelo, tahin'ny Vazimba, tahin'ny Fanantany, tahin'ny razanareo tsirairay avy. Zay hoa bisous bisous be daholo a. Zay no resaka atsika androany a. Otep.